Kiaka yeah. Yeah! Tontolo iray iorenan'ny fanantenana ho an'ny foto-pisainana sy fahalalana mba ho anjaresina ho amin'ny sedra rehetra hiaina amin'ny tontolo iray tsy manam-petra. Ekena ny heriko rehetra hamoronako ny tontolon'ny hasambarana eo ankavanan'izay manjakizay aho fa ny olo-marina impito lavo impito miarina. Fanahy miaina amin'ny tontolo hery itovizana fa tsy manahy. Fanahy iray, fitiavana iray, tontolo iray manainga fanahy amin'ny dingana sarotra. Tontolo iray mampikaroka. Samy zanaky ny faritra fa ny tontolo iray nampiso, tontolo iray nanjavo. Amin'ny fiainana rehetra ny fahazavana, ny iran'ny saiko tsy mety tana. Amin'ny tontolo iray ifikiran'ny aiko, fanahy lavorary. Amin'ny tontolo iray onenan'ny Zanahary, ilay nahary ny zavaboary. Tanana eo am-pandalovana ihany, saino omaly dia banjiniko ny androany. Tontolo iray ny fahazavako, tontolo iray ny fahitako, tontolo iray ny fanantenako. K'aza dia mba fahitiny amin'izany, ty tontolo iray tsy manam-piafarana. Tontolo iray ny fahanginana, tontolo iray ny fahamarinana, aoka hanjaka fahamasinana. Tontolo iray atomboka eto amin'izay, ambarako eto amin'izao, ho avy atsy ho variana. Aminaviana fisiako apotry ny maika, apotry ny penina, yeah. Cartel 67, ho rakotry ny hery miafina, ny tontolo ambadiky ny hafa, ny tontolo misy ahy. Ao anatin'ny fahalalana ny fahatsapako ny tarigetra hitoetra, dia misy fetra ny zava-drehetra, zavaboary natsangan'i Zanahary. Nanjary matiasina izany, matiosina ilay bokin'ny ambany tsy manam-pahitana, vozinay tolona amin'ny hazavana eto amin'ity faritra mena ny tanàna, ijoroako amin'ny fanantenana amin'ilay toetra iray tsy azo ialana, entiko miainana zava-mandrakizay ao anatin'ny tontolo iray, tempoly iray tia tena, SFM, hatraiza ny fiheverana lany tamin'ny fandalovana, eto aloha dia fanaratsiana ny bobaka. Tanana eo am-pandalovana ihany, saino omaly dia banjiniko ny androany. Tontolo iray ny fahazavako, tontolo iray ny fahitako, tontolo iray ny fanantenako. K'aza dia mba fahitiny amin'izany, ty tontolo iray tsy manam-piafarana. Tontolo iray ny fahanginana, tontolo iray ny fahamarinana, aoka hanjaka fahamasinana. Yeah. Atolotra ho an'izay miaina amin'ny tontolonay. Atolotra ho an'izay miaina amin'ny tontolo iray.